Azo atao amin'ny sary seho miaraka amin'ny DJ Dim. Ikôzy kely zay momba ny fanaon'ny cowboy, fanaon'ny lehilahy rehefa eny an-dalana. Heno kely ange, tena izy ty fa tsy blague. Ah, yo, mba fantatrareo ve oa ny fomba ny lehilahy nizaniza rehefa bandy, na gasy na vazaha, vao misy tovovavy mandalo ny arabe akoatry ny anabavy a maso efa mandeha, misy mivadika sinoby te hikozy hoe andraso, ny sasany misioky, sasany manao pimaso. Tsy mila hoe bogosy io na rasta na sola, fa mila mahay miresaka na bandy manam-bola io. Tsy mifidy taona na ketrika na nandry na zandry mbola mianatra na zoky efa mikandry, fa tratrany daholo oatra ny aretina virus, na mitondra 4x4 io na ny any anaty bus. Tsy haiko hoe inona mampierika, inona mavarina, tare avy eto aloha ve sa le zavatra hoarina. Tsy misy miala maina sipakely sy madamba, fa tsy haiko tamin'ny androny ry Adama. Efa aretiny ve mijery vehivavy eny an-dalambe, na mademoiselle hoana ramatoa, tsisy miala maina voko. Efa aretiny kambanananga raiky tapisaka ho atsika lehilahy, ny sasany aza efa razokiny be mbola mierikerikeny an-dalambe. Osa fa tena trop marina ty cowboy a. Tena bandy kely na tena efa razokony be mbola tsy miala ya. Normal, natural kobola, fa misy koa nge sipa sasany tena misetrasetra ry bandy e. Eno kely ndray nge ty e, eno kely ty. Ah, yo, fa lozako nge ho andraindray nataonareo vehivavy manitona amin'ny maso aizay nitserika ho azy, manaitra amin'ny filana rehefa mba mandeha miodina eny amin'ny tanàna sy poatreny epoto be. Tsy haiko ny andro na mafana, za aloha de maty lolo, ny sasany miseho foatra ny ray manontolo, tsy teniteny foana lela vadiko impito, fa ndraindray efa mila ho asehoatra amin'ny silipo. De zay ve ny lamody sa ny andro mafana, fa azo omena tsy izay maso adaladala raha sendra mba voabanjinao ka retsy longolongy, fa maso mijery tsy mitondra mody. Efa aretiny kambanana ve mijery vehivavy eny an-dalambe, na mademoiselle hoana ramatoa, tsisy miala maina voko. Efa aretiny kambanananga raiky tapisaka ho atsika lehilahy, ny sasany aza efa razokiny be mbola mierikerikeny an-dalambe. Fa ty ny tena mampime kôzika mifatsy koa eny an-dalana efa miaraka amin'ny vady ry zalahy, mody matro amin'ny solomaso mainty be, maso ao anatiny ao nefa mijery ady clé, de raha vao tsy eo ny vadiny de miantso izay avy da feniny le peratra amin'ny tanany ankavia. De zay le fomban-dehilahy anao sy samy tsara hoe anizany tsiny am'le tantara. Efa aretiny kambanana ve tsy misy mahakely io na mahalehibe, na mademoiselle hoana efa madama, samy mampiana ana ka iza mitsika zalahy, iza no tsotratra an'ilay fakam-panahy mijery vehivavy eny an-dalambe? Raha tsy de hoe efa pété.